sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia manolotra ho anao ny logité. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 sy box 37. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez le CNAM vous présente le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Le dentifrice en chaud manolotra ny le JT. Dentifrice en chaud, nif salam, fiainana salam, amin'ny vidiny ariary. Paperline, le choix de votre succès. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Faltafaraka aminao indray tompoko lasy tompoko vavy amin'izao alina izao anasana anao anaraka ny le JT hatramin'ny farany atotranao avy hatrany ary ny lohatenim-baovao izay no manina ho anao amin'ity anio ity. Paperline, le choix de votre succès. Tsy voafaritra ny endriky ny fivoriana ara-potoana eny amin'ny anteny Mirandolona noho ny tsy fahatongavany ireo olona tavela any amin'ny faritra. Fa mbola vary mangatsiaka miandry ny anteny Mirandolona ny fandiniana ny tolo-dalàna avy amin'ny solombavambahoaka Ideal Som mikasika ny fanenana ny fahefananana ny tendrom-pitsarana miady amin'ny kolokolona ny PAK izay efa lany teny amin'ny anteny Merapirenena. Aina ho tafiakatra iray alina ariary ny sandany vola ariary amin'ity farany taona ity araka ny fanazavany Maherylan Tomanandafy mpamakafaka ny raharaham-pirenena. Tsy mijanonao Androisy Ambovombe ihany koa ny kerehany amin'ny tapany atsimo ny solombavambahoaka voafidy tao Ampani anaovan'izy ireo antsoavo amin'izao fotoana izao. Isan'ny anatanterana ny fitsiriana ifotony ataon'ny Jiramay adina amin'ny alatra herinaratra sy ny rano eny amin'ny anjerimanontolo fantatra mantsy fa maro be ny fampiasan'ny jiro sy rano eny amin'ny toerana toeram-pampianarana no sady toeram-ponena ny mpianatra ny université. Tao anatin'ny fasahirana tanteraka kosa ireo ray aman-dreny manana zanaka autista nandritra ny fiatrehana ny amiana ara-pahasalamana indrindra tamin'ity ny fiboana iny ary dia maro ny filan'ireo zaza sy ankizy autista kanefa tsy nahafahan'ireo toerana mpikarakara azy ireo nandray azy noho ny fisian'ny coronavirus. Farany any ivelany dia saika misy famantarana menamena avokoa ny varavaran'ireo efitrano ao amin'ny hôpitaly ao Lyon manambara fa trangana coronavirus no mbola tsaboana ary efa misy ny fahasarotana izay voalaza ihany koa fa tsy maharaka ireo mpitsabo any an-toerana. Anisan'ireo satrinom-baovao arahanao ato anatin'ny le JT ireo ary dia mbola anasananao hatrany tsy saraka aminay hatramin'ny farany. Isaina no mahazava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Fa tsy voafaritra ny endriky ny fivoriana ara-potoana eny anivon'ny anteny Mirandolona noho ny tsy fahatongavan'ireo olona tavela any amin'ny faritra. Fandikana fanodikodinana miariary no andraisan'ny solombavambahoaka Anitra Razafy ny fandefasana ny vola natokana ho an'ireo senatera ireo raha araka ny fanazavany. Nanao hevitra mikasika ny fandefasana ny vola natokana ho an'ny senatera any amin'ny tetikasa any atsimo ny solombavambahoaka Anitra Razafy fanodikodinana no andraisan'izany. Raha mpanjakana ao anatin'ny lalam-panorenana ny Antemirandolona. Zay toerana misy anazy zay toerana manana ny maizy anazy zany Antemirandolona zany na ina tenenina. Tsy ny olona mandrafitra azy no tokony ho jerevana na ny olona lehiben'ny Antemirandolona
fa le maharafim-panjakana anazy institution ngeza be ohatran'izany tsy tokony atao ohatra zao. Manala baraka ny ivelany zao zavatra ataontsika eto Madagasikara zao, tena mamenatra mihitsy hoe ny Sénat ty de viraviraina sy atao ohatran'izao. Ny budget nge efa tamin'herintaona no anatin'ny loi de finance ary tsy azon'izaniza ovaina iny, azon'izaniza hoe sorina iny arak'izay humeur ny arakaraky ny zay saim-patany eo, tsy azo atao zany. Amin'ny terme juridique moa zany, amin'ny terme financier ihany koa azo tenena mihitsy hoe détournement au sens propre mihitsy ny fanaovana volam-panjakana natokana ho an'ny Sénat ka alefa any amin'ny zavatra hafa. Raha même nature izy dia azo anaovana destination na aménagement de crédit na zavatra ohatran'izany azo atao, fa tsy hoe budget efa natokana amin'ny institution anankiray no alaina dia kapaina mihitsy zany le institution tsy iodina. Mampalahelo ny mieritreritra fa lalaovin'ny mpitondra ireo mponina any Antsimo hoy Rivo Rakotovao. Voamarina noho izany fa tsy tafiditra natetika asa fampandrosoana akory ny momba ireo olona any Antsimo satria vola natokana ho an'le olona no nalefa tany amin'izy ireo. Voalohany aloha zareo zany tsy nahalala akory, hay hoe misy an'izany dia noho ny nahalala dia hoentina anaovana ronan-tavy satria za tsy miteny kely nabetsaka le volan'le Sénat fa raha le volany nalainy tato ankeriny a tsy hitako loatra zay hoe avita inona eny erikelika matondra trano. Mipetraka amin'ny fanontaniana raha ny amin'ny antenimiran-dolona tokoa no nampahantra ny firenena kanefa tsy hita izay nampiasany ilay vola 10 miliara ariary natao fiandry. Eo amin'ny lafiny ara-teknika indray manazava ny filohan'ny antenimiran-dolona fa mahalalana fehizoro io teti-bola io dia tokony nametrahana didim-panjakana ny famindrana ny vola amin'ny natetika asa hafa kanefa tsy nahitana décret io famindrana io. Za zao dia niandry hoe efa voaka kay ny décret satria rehefa ohatray mantsy satria loi de finance io a fantatry ny ministre ny finance zany mino ministre ny finance mahay an'izany loi organique io amin'ny LOLF dia misy hoe raha ohatra ianao isotona vola anatin'iny a anao transfert hafa ankoatran'iny dia misy décret prise en conseil de gouvernement aizary le izy. Tsy fanarahan-dalàna fanampy ny asetry ny mpanatanteraka ity miseho ity raha ny fandinian'ny filohan'ny antenimiran-dolona. Tsy mbola voafaritra aloha hatreto izay andiniana ireo fandaharam-potoana eny Anosikely. Fa mbola vary mangatsika miandry ny antenimiran-dolona kosa ny fandiniana ny tolo-dalàna avy amin'ny solombavambahoaka Idéal Son mahakasika ny fanenana ny fahefana anana ny tendrim-pitsarana miady amin'ny kolokolona ny PAK izay efa lany teny amin'ny antenimiram-pirenena. Raha tsy haivina dia ny tsy hanaovan'ny PAK ny fitaovana amaliana faty amin'ny resaka politika no isan'ny foto-kevitra ny tondrany izay tolo-dalàna izay. Voasikazy eo anatin'izany ny fanagejana ny fananana sy ny ren'ireo olona mandrarainy amin'ity fitsarana manokana ity na dia mbola tsy nivoaka aza ny didim-pitsarana ary ao ny fanazavana mahakasika izay. Andrasan'ireo solombavambahoaka ny fandinian'ny antenimiran-dolona ny tolo-dalàna mikasika ny fanovana ny andininy vitsivitsy mifehy sy mamatra ny fahefana ananan'ny PAK tendrim-pitsarana misahana ny ady amin'ny kolikoly. Ny tsy fampy ny fotoana nananan'ireo senatera iadina hevitra momba ity tolo-dalàna ity no isan'angatan'izy ireo fanemorana ny fandiniana izany. Raha tsy haivina dia isan'ny antony nandrosoany solombavambahoaka Idéal Son ity lalàna ity ny isorohana ny mety ampiasana ny PAK ho fitaovana hanaovana valifaty politika. Satria ny zava-misy raha fitinina dia be loatra ary mampatahotra ny fahefana ananan'ny PAK amin'ny resaka ady amin'ny kolikoly. Dia izay zavatra izay zany nandiniana amin'ilay hoe misy fanagejana fananana mbola tsisy didy manasazy, didy raikitra manasazy dia efa misy fanagejana fananana. Mety ho amidy ilay fananana, mety atao amin'izay anaovana azy ilay fananana, nefa tiarina mety tsy misazy akory ilay olona. Ekena zany ny fanagejana fa aoka kosa izy didy mivoaka aloha manamafy azy. Dia ankoatran'izay ny ady amin'ny kolikoly eto Madagasikara ianareo nalala fa mbola tsy fongotra. Inona ny antony? Mbola tsy mahenika Madagasikara ilay PAK. Inona koa ny antony mbola tsy mahenika azy? Be loatra ny fahefana na vangongo eo anivon'ny PAK. Ka tokony anesorana dia ajanona amin'ny resaka fandikan-dalàna amin'ny ady amin'ny kolikoly sy mitovitovy aminy ihany. Lainga ny fitenenana hoe mihemitra antsika ny foanana ny ady amin'ny kolikoly tsy izay fa ny fandikan-dalàna rehetra ka tsy mbola tsy ahafantarana hoe ady amin'ny kolikoly dia
ny karazana fandikan-dalàna amin'ny abatseranana fandikan-dalàna amin'ny resaka arabola amin'ny resaka fandikan-dalàna ara ekonomika tsy voatery misy kolokolo zay dia izay no nesorina na henaina fa najanona amin'ileo hoe fikarohana ny fandikan-dalàna amin'ny tena mifandraika amin'ny ady amin'ny kolokolo sy ireo fandikan-dalàna mitovitovy aminy ny antsoroan'ny paky. Raha toka tsy ho tratra mialohan'ny fepitaona taperan'ny fivoriana faharoa ity lalàna mitodika amin'ny fampianana ny fahefanana na ny paky ity dia andrasany ny fotoam-pivoriana manaraka indray ny fandaniana izany. Fa efa tafatsangana ny voamera manokana eny anivon'ny antenimieram-pirenena andinihana ireo antota taratasy mifandray amin'ny fitoriana ireo tompona andraiki-panjakana ambony avy amin'ny HCJ na ny fitsarana avo. Antota taratasy 30 no efa nalefa teny Tsimbazaza saingy tsy nahafahan'ireo solombavambahoaka ny roso tamin'ny fandinihana ireo fitoriana ireo ny tsy mbola nahatomomba na ny birao-ny voamera izana izany. Tsy tokony ho sakana intsony araka izany tsy fahampiany rafitra izay voalaza ny lalàna ahafahana manatanteraka ny fijerena ireo antota taratasy ireo hoy ny solombavambahoaka sorotena ny antenimieram-pirenena eny anivon'ny rafi-pitsarana HCJ andrasana tsy ho ela kosa ny fanombohana ny fandinihana ireo fitoriana ireo. Fa aina ho tafiakatra iray alina ariary ny sandan'ny vola ariary amin'ny faranty taona ity araka ny fanazavan'ny mpamakafaka ny fiainam-pirenena Mahery-Lanto manandafy androany. Efa mananika ny 400 ariary ankehitriny ny euro raha toka 703 ariary ny dolara amerikanina fa olana narosony ary ny ampiroboroboana ny famokarana anatiny fa indrindra ihany koa ny fanampiana ireo sehatra tsy miankina eto Madagasikara. Tsy maintsy miatrika ny vokatry ny fidinan'ny sandan'ny ariary Madagasikara raha araka ny fanazavan'ny Mahery-Lanto manandafy androany mpamakafaka ny fiainam-pirenena. Raha araka ny tombana nataony dia ahina ho tafiakatra hatrany amin'ny iray alina ariary ny sandan'ny vola ariary raha oharina amin'ny dolara sy ny euro mandra-pahatonga ny faran'ny taona. Amin'izao fotoana izao mantsy efa tafiakatra 404 ariary ny sandan'ny euro raha toka 703 ariary ny dolara. Tsy nisy ny fametrahana paikady mazava ny fitondram-panjakana hitanana ny sandam-bola ariary tsy hiakatra nandritra ny fiatrehana ny tsy mikaretina coronavirus. Ny sisy tany anefa mbola mihidy i Madagasikara tsy mitsahatra ny manafatra entana ireo akora ilaina eto an-toerana. Raha fahitako azy mbola tsy mandalo piky tsika izao no tiako tenena amin'ilay hoe piky izao manomboka eny ny impact an'le mesure ny raisina rehetrarehetra teo aloha hoe fandinana ambady via fandinan'ny secteur rehetrarehetra io moa zany nisy hoe amehana ekena fa ataoko ny nisy erreur amin'ny fanjakana ny vola tokony tazomana ny sandany ariary nampiasaitsika hoe namenona ny 250 millions ny gap tao amin'ny dette intérieure hono fa iny zany io ihany fa ny fahitako azy dia mbola mety hiakatra lavitra noho izy io any mois de décembre any eo zay fa ny tena atahorako dia hoe iny zany le fanjakana mahita an'le izy dia hipanika dia anao surinjection vao maika hiteraka inflation na sanatriany vava ary iny ny tena fady hoe anao décrochage monétaire hoe hiditra amin'ny zavatra tetavin'ny Jacques Arsanty dia hoe eo amin'izay zany zao anao convertible ntsony le ariaritsika ary io tena zava-doza raha ohatra ka tonga amin'izay ka mila mitandrina zany eo amin'le fitantanana ny fitondrana tsy maintsy andalovantsika eo efa tsisy hevitra ntsony amin'izao. Fa olana narosiny ity mpandinika ny raharaham-pirenena ity ary ny hanatsarana ny famokarana anatiny fa ihany koa fanamahevanana ireo orinasa eto an-toerana anisan'ny mampiditra hetra. Hisoroana ny fiakarany ny vidim-piainana. Nanamafy izy fa ho sarotra ny fanarenana ny toe-karena raha tsy mametraka paikady mafonja dia mialoha ny fitondram-panjakana. Mbola naheno hoe ahoana moa zany ny attractivité mba hatsara ny production antsika ity any nefa ngela izy vidim-piainana hiakatra ary tsy maintsy andalovantsika io sisa tsy maintsy andalovana fa mila homanina amin'izay koa le olona fa tsy mijanona tsika hoe mialatsiny hoe rahoera hoe mety foana tsika manan-karena indrindra raha tany mila homanina amin'izay le izy mba hahafahany miomana koa dia mba hahafahany sainy miomana
dia hoe ahoana koa amin'izay ny fitadiavana asa sy tena izy fa tsy janona fotsiny tsika hoe androandro indray dia kere dia androandro indray dia zao dia non tsy ihany le fitondrana an'le fanjakana tsy maintsy jerevana aloha hoe inona ny fotodrafitrasa mipetraka asa maharitra ho an'le vahoaka. Tsy mitsaha-mitotongana ny sandan'ny vola ariary tao anatin'ny fito volana izay tamin'ity volana oktobra ity misanda 8,4 ariary ny euro iray raha toa ka 2,7 ariary ny dolara. Anaraka ny toy ny fampalalam-baovao ary isika rehefa avy ny sento tao anatin'ireny dokam-barotra ireny. Mpianatra tsy aisaina no mahazava vaovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Fa tsy mijanona ao Androisy Ambovombe ihany ny kere any amin'ny tapany atsimo ny solombam-bahoaka izay voafita ho ampany. Ireo tanàna anatin'ny komina lavitry ny tapo-tanàna no tena lasibatra raha araka ny fanazavana. Voandraketa sy lavenona fangaro amin'ny voamadilo izay no sakafo ho an'ireo mponina any amin'ny toerana ireo. Nanamafy ny antso ataon'ireo fikambanana sy olom-boafidy any amin'ny tapany atsimo nosy ny antotanisa izay navoaka ny USAID momba ny vinavina ny mety ho antotanisan'ireo zaza izay lasibatry ny tsy fanjarian-tsakafo any amin'ny tapany atsimo. Tsy mijanona hatreo Androisy Ambovombe irery any ny kere vokatry ny mosary ny ahitany sy ny fanitrana resahana matetika tatoato voakasika betsaka ao anatin'ireo faritra mena ny ao Ampani indrindra fa ireo komina ambanivohitra izay tsy mba andalovan'ireo manam-pahefana rehefa misy fidinana ifotony ho nisy olom-bavam-bahoaka voafidy avy any amin'ny distrikana Ampani. Tokony ho ampitoviana tamin'ny fandraisana andraikitra nandritra ny amehana ara-pahasalamana teo ny vahaolana amin'ny kere izay efa nahafaty zaza manodidina ny 9 hatreto raha ny fomba fijery ny olom-boafidy ity. Ataoko hoe tsy ampy ihany ny vaovao maripotra tena ampelantanan'ny fanjakana. Ohatrany hoe izao zao lany tao amin'ny distrikana Ampani dia tena efa misy témoignage be dia be aminay tonga aminay fitarainana ankizy maty ny anoanana ary ny olona mihinana ny tsy fihinana raketa ravin-draketa no hanina raketa mena no hanina sosa no hanina zavatra lavenona afangaro amin'ny voamadilo zany no hanina ny rano tsisy dia tena hoe efa mihinana tsy fihinany amin'ny tena ara-bakteny ny vahoaka any amin'ny tapany atsimo anatin'izay koa ny distrikany Ampani mahamenatra zany tsy reharehana zany fa iatsona ny mpitondra fanjakana tsy amin'ireny tapo-tanàna izay efa misy vangina reny ametrahana n'ireny rafitra hanampy amin'ny fanajaria-tsakafo reny no tena mianjady ilay hanoanana ilay kere fa tena any ambanivohitra. Raha ohatra ny fanjakana hanao fanampiana toy ny natao tamin'ireny famehana ara-pahasalamana reny ny eritreritra ny zara sakafo zara zavatra ilaina andavanandro mba mangataka izahay masolom-bavam-bahoaka anay hoe aompano any amin'ny faritra atsimo iny re izay fanampiana zay satria mino fa efa misy vola natokana ny amin'izany aho mba avadika hamehana koa fa tsy le ara-pahasalamana teo ihany no atao hamehana vadika hamehana koa tia kere ity satria tsika ray malagasy iray aina tokony ho iray vatsy volam-panjakana no ampiasaina dia tokony mba tsinjovina ireo vahoaka mianjadiny ny tsy fanjaria-sakafo sy ny kere any atsimo reo. Mbola hiamafy hatrany ny krizy ho an'ny tapany atsimo raha toa tsy misy ny fandraisana andraikitra aingana sy ny fitsinjarana araka ny tokony ho izy ireo fanampina. Isan'ireo nametraka ayay mikasika ny ahatongavan'ireo fanampina any amin'ireo tena mila azy ihany koa ny ady hevitra nataony onjapeo RTL ao La Réunion ny herinandro lasa teo. La Réunion izay naneho firaisan-kina ihany koa ho an'ireo mponina ianjadin'ny kere eto Madagasikara tamin'ny alalan'ireo diaspora fikambanana ary ihany koa ny departementany ka nahafahana nahangona mahery ny 3 hetsy euro izany hoe mahery ny 1 miliara sy 700 tapitrisa ariary. Ankoatra io dia nanokana 2 tapitrisa dolara ihany koa ny gouvernementa amerikana ho an'ny UNICEF
entina analefahana ny tsy fanjari-tsakafo mahery vaika ny amin'ny distrika valo any Antsimo tafiditra ao anatin'io ampania raha ny vinavinany ainga tamin'ny fanadiadiana ny volana avril lasa teo dia mahery ny 8,000 sy iray aly ireo zaza malagasy hotratry ny tsy fanjari-tsakafo sy ny tsy fanjari-tsakafo mitarazoka any Antsimo amin'ity taona ity. Fantatra ihany koa izao fa mamantsy vola ho an'ny tantsaha eto amin'ny faritra Analamanga sy Itasy ny vondrona Europeanina amin'ny alalan'ny tetikasa sy ny Afaficentre. Tantsaha misehatra amin'ny seha-piariana maro samihafa no atosika ary mba ahafahana manatsara ny kalitaon'ny vokatra. Ahafantarana ny faritra Itasy ohatra ny fiompiana trondro ary dia seha-pivelomana mivelatra sy azahoana tombotsoa ahafahana mampitombo ny toe-karena. Mitaritra izay indrindra Fenoaja Arianina sy Stéphane Jakotomalala. Seha-piariana mahavelona ireo tantsaha ny fambolena sy fiompiana. Olana nadritran'ny fiobonan'ny fikatsoan'ny varotra teo amin'ny vokatra. Etsy ankilany, sarotra ny miasa tena raha toa ka tsy ampy ny hoenti-manana amin'ny fitaovana ampiasana sy ny famatsiana ny sakafom-biby. Anisan'ny ahafantarana ny faritra Itasy ohatra ny fiompiana trondro an-tanimbary. Tady reny trondro ianao mety efatra alina 5 alina ny reny trondro anankiray ohatra dia ny laha trondro koa ohatran'izay izany hoe tsy dia hoe mitady vola be ianao dia afaka mamokatra nefany raha ombivavy anankiray izany tsy mahasahana ny vitan'ny trondro anankiray raha ohatra mbola mitery 5 na 9 na 7 ary ny ombivavy anankiray. Izany hoe tsarovy tsara raha ny ombivavy izany menao sakafo isan'andro ny provante na villa fa ny trondro kosa ao anatin'ny tapa-bolana fotsiny ray volana sy tapany dia azonao amidiny zanany mety tonga dia avy hatrany ao anatin'ny ray volana tapitra daholo. Dia sakafon'ny trondro amin'izao zany dia raha taloha amin'ny ankapobeny velona fotsiny izahay tamin'ny resaka hoe sakafo ao an-trano. Ilay ampikampoka sakafo, mangahazo, vary sy ny karazany. Fa amin'izao zany dia efa miaina aminatin'ilay resaka hoe fiompiana efa somary avoavo lenta amin'ny niaraka tamin'ny ampiana dia efa mampiasa provanty. Seha-pivelomana 10 no ifotonan'ny tantsaha eto amin'ny faritra Analamanga sy ny faritra Itasy. Manampy ireo tantsaha ireo efa taona maro ny vondrona Europeanina amin'ny alalan'ny tetikasa FED na ny tahiry Europeanina ho an'ny fandrosoana ho an'ny taom-piasana 2024 hatramin'ny taona 2024. Seha-piariana anankidimy voakasika filiera moa zany. Anisan'izany ilay fiompiana trondro, anisan'izany koa ny fambolena legioma, ny fiompiana akoho gasy. Dia eo koa moa ny famokarana arina fandrehitra, dia mbola misy koa ny ronono ary farany moa mahakasika ny fananantany koa mbola ataony fandarana azy io. Vinavina nanomboka amin'ny volana novambra izao ny tetikasa Afaficentre izay mitentina 12 tapitrisa euro na 420 tapitrisa ariary. Hoentina hanamafisana ny seha-piveloman'ireo tantsaha mpahazo tombotsoa avy amin'ny vondrona Europeanina ao amin'ny faritra Itasy Analamanga ity tetikasa ity. Anisany anatanterahana ny fitsirena ifotony ataon'ny Jirama iadina amin'ny alatra herinaratra sy ny rano koa ny eny anivon'ny anjerimanontolo. Fantatra mantsy fa marobe ny fampiasan-jiro sy rano eny an-toerana amin'ny toeram-pampianarana no sady toeram-ponenan'ny mpianatra ny université. Betsaka ihany koa arak'izany ny tsy manara-dalàna amin'ny fandaniana izany ka mahatonga ny fatiantoka ho an'ny orinasa Jirama noho izany ary dia isy ny fifanaraham-piara-miasa eo amin'ny rotota ary dia manangona izay vaovao izay indrindra Ianarabarisoa sy Rivinirina Dekaleo. Mandroso amin'ny fanarenana ny orinasa amin'izao fotoana izao ny eo anivon'ny Jirama. Isan'ny paikady amin'izany ny ady atao amin'ny alatra herinaratra sy rano izay miteraka fatiantoka goavana ho an'ny orinasa. Anisan'ny anatanterahana izay paikady izay manomboka izao ny eny anivon'ny anjerimanontolo. Fantatra mantsy fa marobe ireo fandaniana jiro sy rano mihoapapana eny anivon'ity université ity amin'ny mahatoeram-pianarana no sady toeram-ponenan'ny mpianatra azy. Na jiro na ny rano zany dia misy izay tsara-dalàna vitsivitsy zay eto amin'ny université zany na université universitaire dia zay no antony ilay fanarahana koa zany hoe araka lazaiko teo hoe ijerena an'ilay izy hoe
aizany tsy ara-dalàna dia miara-mijery aizany tsy ara-dalàna dia alamina arak'izay. Amin'izay lafin'izay zany dia nisy compteur vitsivitsy maromaro izay mitokana zany ny jirama. Fitiriana ifotony ireo fampiasan-jiro sy rano tsy ara-dalàna eny amin'ny faritry ny fianarana sy ny fonenan'ny mpianatra araka izany no tena iompanan ny fanatanterahana izay paikady fanarenana ny orinasa jirama eny amin'ny anjerimanontolo izay. Efa ho tonga ihany koa ny fidiran'ny mpianatra ka hisy ny fifanampiana eo anivon'ny orinasa jirama sy ny université hanavaozana ny fotodrafitrasa ahafahana manao ny fampianarana sy ny asa fikarohana rehetra ary hanatsarana ny lafin'ny fampianarana ihany koa izay no tanterahina androany ny fanaovan-tsony fifanarahanam-piaramiasa eo amin'ny rotonta. Fitsirihana sy fanarahana ny tsy ara-dalàna amin'ny fampiasana ny rano sy ny jiro eto amin'ny université no Antananarivo sy ny cité universitaire. Zay zany no antony voalohany. Fa ny faharoa koa dia fanampiany jirama amin'ny fanavaozana ny infrastructure rehetra mikasika ny jiro sy ny rano eto amin'ny université zany mba ahafana manatanteraka ny fampianarana sy ny asa fikarohana rehetra. Satria raha tsika mahafantatra fa amin'ny lafin'ny fikarohana indrindra misy ny laboratoire maromaro zany mila rano. Dia eo koa moa zany raha tsika mahafantatra ny jiro dia ao sehatra fiaramiasa io zany dia misy an'izay fanarahana akaik'izay amin'ny jirama sy ny université n'Antananarivo. Misokatra amin'ny fiaramiasa eo amin'ny sehatra rehetra araka izany ny anjerimanontolo. Ankoatra ny fanaovan-tsony niaraka tamin'ny orinasa jirama, androany ihany koa dia nisy fanaovan-tsony fifanarahanam-piaramiasa amin'ny CFIM na Centre de Fusion d'Information Maritime. Efa marobe amin'izao fotoana izao ireo tanora liana sy efa tafiditra amin'ny sehatry ny fandraharana eto Madagasikara. Betsaka nefa no voatery nampiato izany nandritra izay 7 volana izay ny fisian'ny valanaretina Covid-19 ary tsy nanohy intsony noho ny antony maro samihafa. Fotoana indray ary izao ahafahan'izy ireo manarina izany ary mampivelatra bebe koa ny sehatry ny fandraharana eto Madagasikara. Mitatitra ny antsipriana izay indrindra Iaina Rabarso sy Rivinirina Tekaleo. Manodidina ny 3,000 eo isan-taona ireo tanora voatery miditra amin'ny sehatry ny asa. Heverina fa hitombo izany amin'ity taona ity noho ny fiantraikany valanaretina Covid-19 eto amin'ny firenena. Mety ho sarotra ihany koa anefa no ahitan'izy ireo asa manoloana izay fiantraikan'ny coronavirus izay. Antony, marobe ny orinasa vao manomboka miarina tsikelikely ka mety ho vitsy no afaka handray mpiasa vaovao indray. Isan'ny sehatra iray azo antoka ho an'ireo tanora voakasika izany, araka izany ny sehatry ny fandraharana. Teo amin'ny 3000 visiteurs zay tanora no tonga tao amin'ny Carlton dia isa-taona zay manodididina eo amin'ny 2000 à 3000 foana ny tanora manatrika visiter an'io espace entrepreneur io. Amin'ity zay miena kely ny objectif ny participant taloha tratrarinay satria eo ny mianaram-pahasalamana dia ny feranay eo amin'ny 1500 personnes eo no tratrarinay amin'ity. Aza matahotra nefa ny raha hoe misy satria misy ny corona sy ny crise sanitaire ity zany hoe ho zarazaraina amin'ny toerana maro samihafa zany ho tanora fa tsy mivondrona ao anatiny hoe salle anankiray zany hoe misy activité en parallèle misarazara. Efa mihamaro ihany koa anefa ireo tanora no liana sy efa tafiditra amin'izay sehatry ny fandraharana izay eto Madagasikara. Mila tosika sy ampiana araka izany izy ireo ahafahany mahaleo tena amin'ny fanatanterahana sy fampiroboroboana ny zavatra tiany sy kasainy atao amin'ity sehatry ny fandraharana ity. Maro sady nofinofiny olona moa le hoe andrarà zany hoe tafiditra ao anatin'ny resaka atao foana matetika le liberté financière sy ny rehetrarehetra. Zay matetika nijeren'ny olona bebe kokoa noho le etapy sy ny ezaka mila atao anatin'le izy. Satria raha ohatra ka raisina fotsiny hoe miasa tsotra ianao dia eo foana ny structure ao miasa anao miaro anao. Fa rehefa mandrara ianao dia ianao no manana ny andraikitra rehetrarehetra izay tsy maintsy atrehinao. Na izany ary nefa dia efa be dia be zao ny ataoko miteny vahiny structure na ny vondrona sy ny ivotoerana izay mitantana sy manampy
ary manoro ny étape rehetrarehetra tokony atao amin'izany hoe fandrarana zany mba ahafahan'ny tsirairay avy hoe tsy hijanona ho nofinofy le izy fa tena tanteraka ary manaraka ny fenitra izay ilaina ao anatin'le fandrarana. Mikarakara ny andiany fasivy amin'ny fanampiana ireo tanora liana amin'izay sehatry ny fandrarana izay indrindra amin'izao fotoana izao ny club entrepreneur étudiant du rendez-vous des entrepreneurs hanomboka amin'ny 20 novambra ho avy izao dia hisetsika hanomezana fiofanana ireo tanora liana amin'ny fananganana orinasa isy ihany koa fametrahana ireo tanora fanontaniana amina mpandraraha matianina maro samihafa ahafahany mahafantatra bebe kokoa ny zavatra kasainy atao. Fa anisan'ireo ny sedra olana ihany koa ireo ray aman-dreny manana zanaka autista nandritra ny fiatrehana ny ameana ara-pahasalamana indrindra tamin'ny fihiboana. Maro dia maro ny filana ireo zaza sy ankizy autista ireo kanefa dia tsy nahafahan'ireo toerana mpikarakara azy ireo nandray azy noho ny fisiany izay tsy mikaretina Covid-19 izay. Efa miverina ary ny fikarakarana azy ireo amin'izao fotoana izao. Mila fenoana aingana kosa ny banga tamin'ny fotoana ny fihiboana. Araka ity fanazavana manaraka ity. Tsy mbola fantatra anisan'ireo olona autista eto Madagasikara noho ny tsy fahafantaran'ireo ray aman-dreny ireo fambara ahafantarana fa autista na tsy ny zanany indrindra any ambanivohitra. Heverina fa ho ambala velona na aretina mitaiza no mahazo ny ankizy autista raha ny fanazavana. Fa mampianatra any amin'ny école tsotra aza mbola manahirana ny ankizy ka maika ave miaraka amin'ny zaza manana fikorontanana ara-tsaina. Ny autisme mantsiny trouble ny autisme dia ireo zaza kely ireo zany voan'izay ilay trouble zay, trouble amin'ny sainy, trouble amin'ny fihetsiny, trouble ana comportement ny filazana anazy. Dia ahoana moa no mora tsy mora mihitsy, mila ianarana, mila fahaizana, mila tanana, mila fanampy. Dia ny tena mahasarotra azy mila manampina amin'ny fiarahamonina satria zaza mitovy amin'ny zaza rehetra ihany ireo dia izy zany mila mianatra koa izy satria tsy tokony ho déscolarisé. Ny zaza misy autisme tsy mitovy daholo ny rehetrarehetra, unique ny fihetsiny sy ny zavatra ataony tsisy autiste anankiroa mitovy. Nanahirana ny fikarakarana ireo ankizy autista nandritra ny fiatrehana ny fihiboana raha ny fanazavana hatrany. Eny isan'andro amin'izao fotoana no ankizy azo ny sekoly raisina, misy antony tsy maintsy andehanan'ny ankizy autista any an-tsekoly natokana ho azy ireo. Tena ny kantona nefa ny any amin'ny firenena hafa ny enfant autiste nanao accompagnement foana ihany indrindrandrindra ny ato amiko ny akabeazany zanaka dokotera dia ireo dokotera ireo miasa dia nefa n'ilay zanany tavela ao an-trano dia nefa ny aty koa ny ray aman-dreny sasany tsy manaiky hoe zanaka dokotera miaraka hoe sao dia mitondra n'ilay sahirana tamin'iny tena manahirana be. Nanao internana zaza vitsivitsy anankiroa fa tsy miaraka. Nisy ny tsara sitrapo nanolotra fanomezana ho an'ireo zaza autista eto amin'ny sekoly manokana Optimum Androndra. Ny sakafo tena tian'ireo ankizy no natolotra tamin'izany toa ny ronono sy ny paty. Eo amin'ny tontolon'ny fanabeazana kosa indray. Tsy mbola misy lycée hatramin'izao fotoana izao amin'ny commune Ankarobato. 7 kilometatra miala ny tanàna vao mahita lycée izy ireo ary efa nisy anefa ny fangatahany ben'ny tanàna any an-toerana saingy tsy mbola nivaly izany hatramin'izao fotoana izao ary dia anaovan'izy ireo Antsoavo. Atrahoary ny fanazavana mahakasika izay eo amin'ny sariny Dolphe Rakotiniaina. Olana no sedrain'ny mpianatra afaka fanadinana BBC ato amin'ny commune Ankarobato ny fahalavira ny toeram-pianarana. 7 kilometatra miala ny tanàna vao mahita lycée izy ireo. Anisan'ny mampiana ny tahapavitrian'ny mpianatra hiditra amin'ny lycée anefa izany araka ny tatitra voaray. Ho an'eto Ankarobato manokana misy amin'ireo mpianatra afaka fanadinana BBC izao no nanapa-kevitra ny tsy hanohy intsony. Marina fa mbola tsy manana lycée zahay. Ary ezaka lehibe tena ho apetraka ny ben'ny tanàna amin'ity taona ity sy ny taona ho avy ny fametrahana an'izay lycée zay. Ny olana amin'ny foto-drafitrasa dia mipetraka foana ato anefa no ny ezaka izay natao teto anivon'ny tanàna dia
tsy ho ela fa raha sitrapon'Andriamanitra mety manombotomboka ny volana novembre dia hitokana izahay ny CEG izay misy Whitshall novitaina tato anatiny zao confinement zao. Tamin'ity taona ity tsara ny vokatra BEPC ho an'ny zapam-karobato heverina andrisika ireo mpianatra afaka fanadinana ireo ary ny fanomezana fankasitrahana azy ireo mpianatra misy 20 no nahazo izany teto amin'ny zapam-karobato. Tamin'ity indray dia nitohy tamin'ny BEPC le izy izay nahatratra 20 ihany koa ny ankizy izay nomena an'izay vatsim-pianarana sy fitaovam-pianarana ary mari-pankasitrahana izay teto anivon'ny commune Karobato. Tafiditra ao anatin'ny politika pampandrosoan'ny fampianarana fanomezana fankasitrahana ireo mpianatra mendrika indrindra ampirosiana azy ireo mba hanao fianarana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray saika misy famantarana menamena avokoa ny varavaran-dreo efitrano ao amin'ny hôpitaly ao Lyon manambara fa trangana coronavirus no mbola tsaboana amin'izao fotoana izao ary efa misy ny fahasarotana. Fandriana roa ihany koa no ao amin'ny sampana famelonanaina anefa tsy mitsaha-mitombo ny fangatahana hitra ao amin'ny sampana io. Maro ireo dokotera any amin'ny sampana hafa no afindra vonjimaika isana ireo marary ny COVID-19 fanazavana. Ao anatin'ny hafenondrano ny hôpitaly iray ao Lyon miaratsy ny toedrarà ao amin'ity hôpitaly ity. Saika ahitana ity famantarana menamena ity avokoa ireo efitrano na fandriana ato amin'ny sampana misy anay manambara fa misy olona marary ny COVID-19 mihiboka ao. Sahirana dia sahirana ny sampana famelomanaina androany. Fandriana roa ihany hatreto no azo ampiasaina ho an'ireo marary ambara fa manana fahasarotana ankoatra izay efa miady mafy amin'ny aretina. 10 amin'izao ny marary manana fahasarotana manaraka fitsaboana raha toa ka tsy mitsahatra mitombo isan'andro ireo mangataka fampidirana ao amin'ny trano famelomanaina. Andian'ny faharoa izao ny coronavirus matahotra izahay sao mafy noho ny tamin'ny andiany voalohany ny fiantraikan'izany. Haingana dia haingana raha teo ny fivoarany aretina. Maro tamin'ireo mpitsabo avy any amin'ny sampana hafa no nafindra vonjimaika aty amin'ny sampana misana ny marary ny coronavirus. Toy ity mpitsabo mpanampy iray ity izay efa nifindra vonjimaika ihany koa tamin'ny andiany voalohany. Foanana avokoa ireo fandaranasa tsy lahara-pahamehana na tsy vonjimaika eny anivon'ny hôpitaly rehetra ao Lyon. Manodidina ny 10 isan-jato ny fandarana asa toa ny fandidiana isan-karazany dia foana avokoa. Mandalo fanadihadiana avokoa ireo antotan-taratasin'ireo marary rehetra mila fandidiana ka atahorana ny tsy maintsy hidirana any amin'ny sampana famelomanaina. Tanjona amin'ity fanafoanana ity ny amelomana toerana malalaka ao amin'ny sampana mandray ny marary ny coronavirus anisan'izany ny ao amin'ny famelomanaina. Manodidina ny 9,9 sy 2 hetsy ny olona mitondra ny coronavirus maneran-tany. Ny 7,702 alina tamin'ireo tao Frantsa fotsiny. 7,24 no maty maneran-tany. 2,900 tamin'ireo no tao Frantsa. Tao anatin'ny 420 ora farany. Fa mbola misokatra ny famandri-toerana ho an'ny hetsika salon de la fête et de l'apéro izay karakarainy Canal 7 Events amin'izao fotoana izao eny amin'ny trano malalaka eny tokotany malalaka ny plaza Ampeflo ho atao ny faha 7 ny faha 3 ary ny faha 1 ny volana oktobra ho avy izao. Aza misalasala ary miantso ny tompon'andraikitra raha toa ka mahaliana anao ny tontolon'ny fety andanonana ary dia ho azavay ny tompon'andraikitra ao amin'ny Canal 7 Events ny tsara ho fantatra mahakasika izay. Taoriny ny hetsika Grain de Pollen. Amin'ny tapabolana indray dia ho avy ny hetsika manaraka Salon de la Fête et de l'Apéro karakarain'ny Canal 7 Events. Manomboka ny faha 20, 30 ary faha 1 oktobra ho avy izao ao amin'ny plaza Ampeflo hatrany. Raha toa ka tafitra tamin'ny herinandro teo ny hetsika Grain de Pollen dia manolotra anareo hetsika vaovao indray izahay avy aty amin'ny Canal 7 Events amin'ny tapabolana ho avy izao ny faha 20, ny faha 30 ary ny faha 1 ny volana oktobra ny Salon de la Fête et de l'Apéro mbola ho tanterahina ao amin'ny plaza Ampeflo izy io. Hetsika mahakasika ny fikarakarana lanonana sy ny manodidina izany no atao ka hanetanana indray ireo izay havanana amin'izay resaka izay.
io hetsika io moa dia mahakasika ny tontolon'ny lanonana sy ny fety izany hoe raha toa ka mikirakira ao anatin'izay tontolo izay ianareo na resaka charcuterie fromager sy ny restaurateur resaka bar et cocktail resaka boisson na alcoolisé na naturel dia raha mampanao an'ireny location vaisselle na location na salle na location na chaise sy latabatra izay mahakasika ny tontolon'ny fety rehetra. Misokatra raka izany ny fisoratana anarana ho andreo maniry ny andray anjara amin'ity hetsika salon de la fête et de l'apéro karakaran'ny Canal 7 Events ity. Dia iny ankoa no hiampitatsika amin'ny vinavina mety toetry ny andro ho an'ny raha-pitso. Paperline, le choix de votre succès. Ho atolotra anao indray ary ny vinavina ho mety ho toetry ny andro ho an'ny raha-pitso any amin'ny faritry Diana sy Sava. 4°C ny maripana farany ambany any amin'ny faritry Diana raha toa ka 2°C izany any Sava. Tafakatra hatrany amin'ny 2.3°C ny maripana farany ambony ao amin'ny faritry Diana raha toa ka 3°C izany ao amin'ny faritry Sava. Ifindra kely any amin'ny faritry Boeny, Sofia, Melaky ary Betsiboka isika. Araka izao hitantsika izao dia hibalika ny masoandro ary dia ho tsara tokoa any amin'ny faritra ireo. Any amin'ny faritry Boeny 2.2°C ny maripana farany ambany raha toa ka tafiakatra hatrany amin'ny 4.3°C ny maripana farany ambony. Ao amin'ny faritry Melaky kosa indray 3.2°C ny maripana farany ambany raha toa ka hitovy amin'izay tany Boeny izay ihany 3.2°C ny maripana farany ambony. Hitovian'izay any amin'ny faritry Sofia sy Betsiboka satria dia hatrany amin'ny 4.3°C ny maripana farany ambony ary hitovian'ireo faritry Sofia sy Betsiboka ireo koa ny maripana farany ambany 4.2°C. Ifindra amin'ny faritra Alaotra Mangoro, Analanjorofo ary Antsinanana. Araka izao hitantsika izao dia misy orana any amin'ny Analanjorofo sy Antsinanana any ary any Alaotra Mangoro ihany koa ifandimby izay tandrifondrahona izay 2.2°C ny maripana farany ambany any Antsinanana any ary dia 2.2°C ao Alaotra Mangoro, 2.2°C any Analanjorofo. Ho tafiakatra hatrany amin'ny 7.2°C nefa ny maripana farany ambony hitoviany ireo faritra telo ireo. Ho atolotra anao indray ary ny vinavina any amin'ny faritry Bongolava, Itasy, Analamanga ary Vakinankaratra any. Ho an'ny faritry Bongolava dia 4.0°C ny maripana farany ambany raha toa ka 8.2°C ny maripana farany ambony. Ho an'ny eto Analamanga kosa indray dia 4.0°C ny maripana farany ambany raha toa ka 7.2°C izany ny maripana farany ambony. Ao Vakinankaratra dia tsy fanalavitra amin'ny eto Analamanga ihany 4.0°C ny maripana farany ambany. Any amin'ny faritry Almoromanisy, Matsiatrambony, Orombe, Vadovafitovonany, Atsimo Atsinanana kosa indray no menanao ny météo ho an'ny raha-pitso. 4.0°C ny maripana farany ambany ao Moromanisy, Matsiatrambony raha toa ka 5.2°C ny maripana farany ambony ao Moromanisy, Atsimo Atsinanana. Ny maripana ho an'ny Orombe kosa farany ambany dia 0.2°C raha toa ka ho tafiakatra 7.2°C izany. Any Vadovafitovonany moa dia 2.2°C ny maripana farany ambany raha toa ka 8.2°C ny maripana farany ambony. Amaranantsika azy ny any Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy 7.0°C ny maripana farany ambany ny Menabe izany ary dia tafiakatra hatrany amin'ny 5.3°C. Ny maripana farany ambony any Menabe hatrany ahitantsika ny maripana farany ambany ao amin'ireo faritra ireo ny any Anosy 7.0°C ny maripana farany ambany raha toa ka 5.0°C ny maripana farany ambony. Any Androy 2.0°C ny maripana farany ambany ary dia tafiakatra hatrany amin'ny 4.0°C ny maripana farany ambony.
dia izay indray ary no entiko manakatona ny logité amin'izao alina izao akasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao any raha pitso indray veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bijouterie Santia, mi-vite Voulamène, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Tiara, ni tirne voancase manulchanao ni le JT. La saveur ultime des fruits. Tianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia nanolitra ho anao teo ny le JT. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez. Le CNAM vous a présenté le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Le dentifrice en shore non luciano ni le JT. Dentifrice en shore, nif salam, fiainana salam, am vidiny arivo ariary.